Nalefa tany Eoropa tany izy io, tany Paris, dia avy eo nalefa tany Washington. Efa nisy nahita angamba nareo hoe izao ny zavatra ataony. Fa tsy maintsy atao fantany tsara hoe ohatran'ny inona izany hanompo vahoaka izany. Tsy maintsy atao fantany tsara hoe inona izany métier du maire izany. Paikadintsika dia izay ny hampandaniana azy. Tsy maintsy lany izy an! Sitrapon'Andriamanitra mahalany azy mba hanasoavantsika an'ity tanàna ity. Mahalala izy an! Mahay izy an! Mahavita amin'izay izy efa miaraka isika. Voalohany aloha araka ny tenenina teo dia hoe mandeha mitsidika mijery ny tananan'ny olona, mijery ny resaka infrastructure isan-karazany hoe ohatry ny ahoana ny an'ny olona ary ohatry ny ahoana ny antsika, inona ny azo atao ao anatin'ilay izy. Be dia be ny expérience azoko tany ary afaka ampiasaintsika eto izany. Efa azo eritreretina sahady ny fiara-miasa satria dia nitso-drano dia nitso-drano zareo satria za tany nandeha tany amin'ny maha candidat anah mihitsy.